famazinana fa ny ahy tsy fahaverezana ka moa ve ianao mitsaratsara io raha miala aminao ny fanahy dia manantena ve ianao fa ho aiza nefa tsika tsy mifankaiza ka tsy mino aho zanak'olombelona satria misy ambadika sy ambadika ny fiainana dia araraotin'ny fahavelomana fa zay ny fahazavana fa ny fahafatesana ny famaizinana dia ty ny antony amintsika tsirairay zay tsisy manam-pamarinana raha tsy tsapanao fa ataoko tsapanao hoe ianao mbola velona sy miaina sy miriaria nefa mahatsapa fa tserana fiainana mangirifiry tena tsapa tena impiry hoe impiry nefa diso fanantenana tamin'ny fiainana nitsotso indrindra tamin'ny resaka fitiavana tsy haiko na fitiavana ho an'iza fa ny haratsiam-panahy tsy miaraka amin'ny finoana dia aza manamaizina ny hafa fa ny anao antenainao mazava io tena antom-pahaverezana yeah yeah Fampanantenana, fijaliana, soratra miraradraraka, bitsihako moramora ilay hoe matesa, matesa rahavako, fa na tsy manan-tsiny aza tsy hahazaka, tsy hahazaka ny sazin'ny lanitra, ary izay mandray ny rapoko, zaho rainy, ary izy ho zanako. Hanoratra androany dia ho fenoiko ny tasitara ambadika sy ambadika, tantarao ahy ny fiainan'ny lahy hatramin'izay raha mbola tsy tojo mpamadika, ny sasany mpoina daholo na ny hita amin'ny masony na ny tsy hita. Tsy izany efa lasa mivika fa aiza zareo izay tena tafita. Mahaliana ny rehetra ny miafina efa tsy tokony ho avoakavoaka. Mahatsiravina ny sasany nefa ny marina matohana voahotsipoitra. Efa maro no efa manaiky fa eto antany ihany no tena fiainana. Fa ratr'izay tsy hita maso, avelao ny fanahy sy handefa fisainana. Avadika dia avadibadika ny boky lazaina miraratra ny taloha. Iza milaza fa marina ireny sa efa nisy razana nifoha? Aza mandalina ny zavatra hita fa efa tsy ho zakan'ny atidoha. Dia nitehikirina fa tsy tazako ratra sady tsisy vola aloha. Fa ho kivy anareo tantaraiko daholo ny ambadika fihetsiko rehetra. Fampirana na fakomeko ny tantara rehetra tsy maintsy misy fetra. Tsy ho hitan'ny maso daholo na vao miforona na efa nandao. Izay no nahatonga ny masonao tsy natao tao an-damosinao. Fampanantenana, fijaliana, soratra miraradraraka. Bitsihako moramora ilay hoe matesa, matesa rahavako. Fa na tsy manan-tsiny aza tsy hahazaka, tsy hahazaka ny sazin'ny lanitra. Ary izay mandray ny rapoko, izaho rainy, ary izy ho zanako. Rahona mainty mitondra tselatra sy varatra, Ireo tendrombohitra mibitsibitsika ny anarako, Fa hoe ho avy ny havandra, ho avy ny inspira Ka tsisy fitoniana fa hiraraka daholo ny kintana. Fa karohy hatrany anaty ranomasina lalina, Dia angadio hatrany ambany tany lalina, Na ho tetezan'ny lazan'ny univers mba sanina, Fa ialahy koa Nazarène anatin'ny fonla lalina. Raha mino ny paradisa ialahy ndana manangona dragon ball Efa couple Andriamanitra zany efa azo karatra postal Fa ty code ze mampatahotra zany nangalina Serix soratana plan nandravana moral Avia aty fa ty sady tsara ny ratsy Sady maizina mazava sady oroka ny tsatok'antsy Modiako lazarosy nefa legiona Bogota ny tafika Nazarène Hermès navahany tany ohatran'ny Lovecraft.